Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Hatezeran'ny fanahy. Nosoratan'i Voamboana Varongy. Hovelomin'i Rakoto, Faly, Sinez, Vona Herinirina. Nandray feo sy nanatontosa Tovo Razanamamonjy sy Olosoa. Aoka ry zalahy zay fa tsy arako intsony ity hazakazaka ity ka marina e. Ty koa lesy. Ah, tsofiko rano lisa fa za angamba aleo ho tratry ny mpanenjika eto. Tsy mety ity zany e. Ah, marina. Aleo lesy ialahy ho babeko a. Zay. Ao, ao lesy a. Tsy misy mijanona izany eto e. Zay ka. Ao, ndao. Hita mihitsy lesy ialahy fa tena bandy kely tsy zatra kombaka mihitsy ka. Ka Zao ity e. reraka letsy a. Ah, babe letsy izy aloha dia andao hipitsikaingana fa mbola manenjika aina kely ity mpitandro ny filaminana e. Ah, marina lesy Dia zao zany. ity e. Zao ry Haja, ifandimbiasantsika mitsam ny adala rehefa visa ny lahy. Ah, tsy olana lesy Azo zany. ambava ve izany e? Zay. Aleo aloha haka aina fa tena reraka mafy ka. Tsy efa kilometatra maro ve ity setra izay vitantsika izay? Ah, marina lesy izany Ranja. Dia izao e, aleo tokoa aloha tena haka aina fa tena valaka a. Sady tena mangetaheta be ity aho izany e. Aha. Aleo lesy aloha hitady rano na zavatra azo hanina fa tena valaka be izany e. Zao e. Aty anaty ala be aty ve dia tsy mba hisy zavatra azo hohanina e? Mety izany e. Sady izao koa e, efa tena milatsaka koa ity ny hariva sady tokony mitady toerana hilasiana ity e. Ary inona ny hevitr'ialahy amin'izany rehetra izany fa toa ohatry ry toavina. Elah letsy bandy kely endaka mihitsy tena jereo fa tena torovana mihitsy ny adala fa ahoana ary toavina ity e? Izay hitanareo fa mety dia aleo letsy izay no atao e. Mitenena ihany kosa ialahy na izany aza rehefa misy hevitra heverin'lah sao mba misy hevitra mahasoa antsika e. Ok lesy izany e. Aleo izao no atao e. Ah. Hizotra hamakivaky kokoa ny ala aloha tsika an. Zay. Tsy azo atao mihitsy manko miverin-dalana an. Mandroso ihany aloha no tena mety sady mitady izay rapaka koa no mitady toerana azo ilasiana hoa sa ahoana lesy fa tena. Mety tokoa izany ka. Izay le haja no atao a. Fa ahoana lesy ry Toavina? Efa afaka mandeha ve lah sa mbola malemy ihany e? Ah, ohatran'ny efa mba afaka mamindra ihany aloha e. Inoako fa efa lasa lavitra isika sady tsy akaiky an'ireo mpanenjika ka na hamindra miadana any izy tsy maninona lesy e. Aleo izay no atao e. Ah. Matahotra ary zalahy zany fa aa aleo letsy za ato ampovoaninareo ka aleo ato ah. Le ty kosa lesy tena saro-tahotra Za mihitsy. matahotra ko. Ao lehilahy ato ampovoany e. Zay mihitsy aleo ato. Ah, ato aoriako zany lahy de aleo hihaja ao afara e. Zay mihitsy letsy e. De hano ihany aloha reny voankazo reny mba hamerina ny herin'lahy e. Fa mangovitra noho ny hatsiaka angaha lahy sa noho ny tahotra e? Eh, io koa lesy. Angaha lahy tsy mba zatra mandeha alina ka. Ny anay lesy ny alina no tena namanay a. Hita ho avy aza. Ka sady mangatsiaka letsy no matahotra an'ity haizina tsy ahità mitsinjo ity a! Io indray le ity! Ka za ange lesy zao vao mba mandeha amin'izany andro izany e! Esy! Maninona, maninona Ao io? mangina anao Maninona ry ry setra? Ohatry ny misy feo mamindra koa anie any ho any e! Andraso aloha. Mitapy aloha ao ambadik'ity tsy azo be itsy dia sao any aloha any izany ko! Aleo aloha hitapify atsy. Fa inona anefa ny ren'lah teo e? An? Za tsy nandre n'ininona ka! Ianja, ohatry ny misy olona mandeha re tsy any ho any e! Tsy haiko hoe tena olona ve sa biby sa inona? Ssss maninona izy? Ohatra e! Ary toa tsy misy n'inona intsony indray ka! Aleo tsika hitapify eto mandra-maraina ka! Sady azo atoriana tsara eto e! Nefa. Nefa inona indray ry Toavina a! Ialahy hoa aza kanosa toy io. Nefa letsy sao dia misy biby manaikitra ato a! Manaikitaikitra inona e! Asako! Mangatsiaka mihitsy lesy izy izany. Tsy misy biby izany letsy eo a! Aiza ialahy zao izay mahita biby eo, aiza? Ssss! Atoroy ahy raha mahita eo ialahy fa hohaniko manta a! Mbola manany any ihany le ty nefa ny olona efa matahotra ohatr'ireny iny ireny letsy. Olo ty ry setra fa tsy atahorana ve le zavatra ren'lah teo e? Ah, ka hono alo ty ry Haja, mety ho biby mandeha alina angamba letsy le izy teo fa tsy inona akory aza. Matoa tsika tsy nanatonany an, de tsy olona zany le izy teo e, zay! Ka za letsy teo efa tena kivy be hoe dahalo na reo mpitandro ny filaminana manaraka antsika iny. Za indray raha toavina. Ah, na izany aza aloha Matahotra an'izao haizina izao ary zalahy, marina e! Oh, le toavina ity lesy mandreraka fa tena matahotra ve raha ity sa mody manao pelaka eo e, ha? Esy kosa. Aza lozan'lia samy mifandahatra eo fa hatory eto ihany ve tsika sa no dia e? Eny hoa, ahoana? Ohatray ity e! Aleo marina letsy eto tsika mandry fa toa ohatry ny toerana azo iladinana ihany eto raha ny fahatsapako azy a! Ny andro koa ty ohatry ny maizim-bolana nefa toa tsy hita na izay firafitry ny tany andriana akory aza ko! Aa! Zao mihitsy ny fivoahan'ny matotoa izy mitsam a, ohatr'izao mihitsy a! Dia ahoana no atao raha toavina raha misy an'izany aty? Aza dia misangy loza ry setra fa tsy ho faty aty an-tany tsy fantatra aty ve aho raha misy izany e? Aa aleo letsy za ampovoaninareo mitsam ihany ka! Za indray lety! Aa mahatahotra aho letsy a! Dia mankaiza tokoa moa letsy izany tsika izao an? Ka maninona moa raha manorim-ponenana eto aloha tsika e? Ety tokoa toa ohatry ny mba feno voankazo biby azo atao sakafo ihany ko. Dia mandra-pahoviana anefa izany e? Ety toa tsy mba misy tanàna azo ifandraisana akory. Calme ianao Rahaja a! Mandra-pahitana izay tokony atao aloha dia aleo mihitsy monina aty, izay ihany. O ry Zmtsam a! Inona e? Raha ny hevitro indray a! Tsy aleo ve mitady tanàna dia ho hita eo indray ny tohiny rehefa any a! Ohatry ny matahotra mitoka-monina aty aho letsy na dia hoe tsy fotoana maharitra aza. Zay indray nenitoavina. Mahagaga tokoa aloha fa mbola tsy nahita tanàna mihitsy tsika izay andro maromaro nandehanana tongotra izay a! Ka zay nge letsy e! Nefa dia aiza no mety ahitantsika tanàna raha hoe hitady an'izany e? Ka zany ko! Hianatsimo sa hianavaratra sa hiakandrefana sa hitsinanana? Ah! Tahaka izay ihany an'letsy tsy nandositra ny fonja ka. Zay indray lety. Aleoko ny andron'ny fotoam-pitsarana aman-taona toy izay letsy aty an-tany lavitra andriana aty ka. Mangina ry Toavina a! Ka matahotra aho sao dia hivadika olon-dia aty tsika ry zalahy raha tsy tafavoaka aty, marina e? Io indray lety fa kanosa ratsy. Marina izany ko. Zao lety e, rehefa natomboka lty tsy maintsy faranana na hanenina eo aza ialahy, angaha moa izany hamerina antsika any am-ponja vetivety eo ka. Nahoana koa moa tsika hoy ialahy no hanaiky ho tavela aty e, an? Tsy maintsy mahita tanàna lty tsika rehefa hoe tsy maintsy handroso a! Azo andraisana ve zany e? Aiza koa dia tsisy ve na dia tafo iray aza any aloha any e? Marina lesy zany asetra zany e! Aleo tsy asiana fanenenana tsony fa ze fika ahitana tanàna zao no tokony sainina. Sady zao a! Zao a! Arinay aty ialahy raha mitapitapy eo a! Ataovy eo! Oay! Oay! Fa misy-inona indray ity ry setra a! Ialahy koa ohatra mampitahotra ko! Ohatry ny nifindran'ny aretin-dratoavina koa alo ty e! Oay! Inona iny e? Inona iny? Inona letsy iny e? Biby letsy iny azy! Iny koa ilay hitako teo azy! Andao hazaina dia atao laoka haingana laisany e! Dia dia andrahoina amin'inona anefa ka? Aiza koa letsy izay afo anirehetana azy eo a! Aa! Na fanjaitra iray tokoa aza ange tsy ety amintsika fa tanam-polo amin'ny antson'ny fitenenana e! Tsory fotsiny letsy hoe matahotra an'iny biby iny lah dia milamina fa aza be kozy eo a! Azontsika atao ange lty ny miverina toy ny tamin'ny andron'ny ela be tany e! Vato no ampikasohana dia hiteraka afo, azonao raisina ve izany e? Atonitony eo iny hena iny fa tsy misy vilany azon'lah izestiavana izany akory aty. Miverina toy ny olon-dilo ity tsika. Na hohanina manta koa aza moa ireny maninona e! Sady tsy maintsy mihinana izay kobo aty ity ialahy raha tsy te ho faty aty a! Zay ihany. Mihaingo tsy hangeta ange eo lahy raha tsy te ho lany vorona aty ny fatin'ny lahy ry toavina e! Hein! Ataovy eo. Lisan'ireto ity raha hiresaka tena henjana. Hitarina foana ze kozy miainga eo. Fa anao ary izy mitsam. Nankaiza zao le biby hoe hosamborina teo? Calme lisany fa mbola bobaka ato raha izao alan-javaboary izao no jerentsika e. Mahita hevitra aho ry zalahy. Hoe ahoana ka? Ahoana ary? Ahoana ary? Maninona moa tsika zany raha mizarazara dia ze mahita tanàna na hoe hirika azo ialana ato dia miantso e? Oh Raja, ohatran'ny sarotra be zany hevitr'ialahy zany e. Sarotra ahoana lty a? Eny tokoa. Dia ahoana raha mifandiso tsika telo mitsamaka? Sao dia hifamely aty lesy tsika? Aa, hazavao tsara aloha ny hevitr'ialahy ary. Zay mihitsy letsy Zao hazavao e, aloha. Tsy tokony ho very tsika fa asiana marika ny lalana. Marika? Ohatra hoe asiako asa ze azo lalovako na eny amin'ny tany izany na amin'ny vatan-kazo. Dia ny anahy zany inona? Dia toy izany koa ny an'lisany e, ny an'i Setra zao aisa dia ity kosa anie no toavina. Zay zao ny anahy. Amin'izay mba tadidy ny lalana iverenana e. Dia eto ny fotoanantsika, izany hoe Samy mandeha izao maraina izao dia miverina eto rehefa mitatao vonana ka samy milaza izay hitany tany dia izay hita fa tsara sy mety no aleha. Dia hono aloha. Ahoana indray e? Samy miaro ny tenany izany any an'ala any an? Aiaiaiaiaiaia! Manao izay hahatezitra mihitsy indray izany hevitr'ialahy izany ry Toavina a! Ahoana e? Efa hoe samy mandeha samy mitady izany ka inona indray no tsy mazava amin'izany? Rehefa tsy handeha ialahy Afaka miandry eo sa ahoana Ranja? Aleo izy vao. Ka na ho eto elah ry Toavina na handeha dia mitovy ihany ange izany e! Zaiko, zaiko. Elah irery ihany no misedra an'izay mitranga fa tsy misy anteran'lah eto na any. Ka tapaho ny hevitra elah. Ka efa tapaka ve hoe zay aloha le tena hevitra e an? Raha mahita hevitra elah dia vao maika ange tsara e! Tsy misy hevitra hafa ka tsy maintsy izay izany no arahana lty e! Sady aleo koa izay hevitra izay no hita dia tanterahana avy hatrany fa lany andro amin'ny fampiadiana hevitra eto fotsiny ve lesy? Ka ahoana fa ela be izany e! Iza no eny atsimo dia iza no eny avaratra? Ny miakandrefana ihany mantsy izao no tsy azo atao satria miverina indray raha hoe ho any. Za aloha hianatsimo aro. Ay, za zany etsy lalana. Elah zany mianavaratra ary toavina. Eny ary e, an. Samy hita fa verina soamatsara eto ary e. Ah ok Eny zany ary e. e, an. Raha tsy nandeha teo zao ialahy angaha nahita an'io tanàna kely io ka. Ary ahoana moa mba nahitan'lah an'io zao ry Toavina a? Ohatr'izao e. An? Rehefa nizotra nianavaratra foana dia io no tazako rehefa somary nihanazavazava ny ala. Vintana angamba letsy fa tsy dia nisy inona akory a. Hum, nanahoana ity ny lalan'lah taty? Tsy natahotra mafy e? Nga letsy tsy loza fa Fa ahoana indray e? Vao misy zavatra mihetsika ity dia mitselatra iray ihany ny foko e. Eny e, fa niezaka nankahery tena aho satria Fantatro fa tsy azo nidovirana ilay safidiko. Zao raha toavina a. Lehilahy le tia ny tena ka tsy tokony ho marefo ara-tsaina izany a. Efa Azonao izany e. niezaka aho letsy a. Rehefa matanjaka ny sain'ny lahy a, resin'ny lahy ho azy ny tahotra. Amin'ny lafiny rehetra mihitsy io a. Izany ange lty no tsy mba natahoranay polisy sy zandary izany tany amin'ny halatra nataonay a. Azon'ny lahy a. Any ka tsy nampihontsina anay akory ny gadra mandra-pahafaty. Izay nahazo anay mitsam. Zay moa ve ilay izy ra Rahaja sa ahoana? Tonga dia noresenay lty ny tahotry ny fonja azon'ny lasa any e! Saingy rehefa tena nijanona aman-taonany maro tao dia kivy ihany no farany Ohatran'izay ko koa aloha e! Dia zao nitsoaka izao e! Tsy aleoko maty aty toy izay any am-ponja? Eny e, fa zany eo ihany aloha fa. Inona indray e? Efa akaiky tsika ka sao dia tokony homanina letsy izay teny rehetra atao amin'izay olona sendra antsika eo ohatra an! Ary toa toa trano mitokana ange izany ry izy mitsam e! Eny hoa. Sady ratsy paozy be izany an! Sahala amin'ireny trano misy telo, jereo ange, misy telo be mihitsy. Aa, andraso mihitsy aloha ka. Fa maninona indray e? Misy inona ahitany lahy indray? Aleo aloha tsy mandroso fa miato eto aloha jerena tsara ny momba an'io trano mitokana io a! Aleo aloha tsy tonga dia miditra e! Hafahafa lty io trano io a! Ô ty e! Jereo ange hoa e! Trano mitongilana a! Eny marina. Misy sainam-pirenena efa rovidrovitra koa. Dia inona koa io? Lohan'omby miatona sy mitsingidina etsy sy eroa holy ety e! Tsy lazaina intsony, jereo izao! Tazako ihany na somary tsy akaiky loatra aza aza. Ohatran'ny jereo, feno lamba mainty ny fefy hazo izay efa ohatran'ny efa tsy zarizary a! Lamba miahy ve ity ireny sa inona? De de fasana iray efa tranainy be koa io tazako io. Laisany ve tsy mba mahita mihitsy e? Ry zao trano somary mihataka ry angamba ny trano fivoahana. Zetra, inona daholo letsy zany tanisain'lah zany a? Fa tsy hitan'i lisany ve ny hitako sa ahoana e? Toa samy mivanàka tokoa lisany zany a! Ka ny ahy indray tsy zany no hitako tamin'le trano e! Fa tsy mitovy ary ve zany ny fahitantsika azy io sa ahoana e? Tsy azoko mihitsy lisany reto ka! Olty e! Marina aloha fa trano tokana sy ry trano kely gabone angambany io. Ary fasana tokoa no hitako, fa ny firafitr'ireo no tsy mitovy amin'ny hitako izay nolazain'lah teo. Ahoana ary izany? Ny anah izao ny hitako tao an, mijoro tsara ny trano fa ny rindrina no toa feno biby lava velona mihantona. Ahoana ary ity Rahaja? Eny ambony tafo indray an, ahitana kifonofono lamba hafahafa. Ahoana ary izany? Izany e! Marina tsy faty ireo mifono lamba ireo. Hay olo ty. Lamba paty efa rovidrovitra nefa toa misy rà mitete mitsitapitapy. Ahoana Dia henoy tsara aloha e. Heno aho ka. Dia lefasana indray a. Misy mitanam-bokovoko na irony antsoin'ny olona hoe hazo fijaliana irony e. Mitongilana sy efa tranainy be koa. Manampy azy ireo zava-maniry efa maina dia maina sy lohan'omby isaky ny sisin'ny fasana. Fa ahoana daholo ary izany letsy a? Ny ahy koa tsy mitovy amin'ny hitanareo ry lahy nge e! Mifanohitra mihitsy aza letsy a! Tantarao aloha ity, tantarao raha toavina. Henoy ilay santsara ange. Ay, ay Allah. Ein, trano ohatran'ny fahita eny ambanivohitra rehetra eny. Dia mitafo bozaka. Milalotra tsara zao mihitsy a! Inona daholo ary izany? Trano vao natao tsy ela aloha ny fijeriko azy e! Fa ahoana ry ty a? Dia hitako koa io fasana io fa tsy hoe taloha be izany aloha ny fahitako azy e! Eny le tiako ry. Ary le izy ange lty toerana mahafinaritra mihitsy fa tsy mba mampitahotra ohatran'ny voalazanareo teo e! Ahoana ary letsy izany e? Sao dia sanatria letsy ka tratry ny fanivaha-maso tsika e? Oay! Manjavona tampoka lty ny masoko a! Oay lty, ny ahy koa toa ohatry ny miha-manjavona izy izany. Fanina ary izy roalahy. Tonga soa ato amin'ny lapan'ny fahamarinana nareo telo mirahalahy. Antso fotsiny aho hoe Kiaky. Iza moa nareo ary avy aiza ka ho aiza? Ka mbola tsy mahita ange ny masonay ry Kiaky e! Marina mihitsy izany e! Ny tianay ho tenenina izany ry Kiaky dia hoe sao mba misy fanafody azonao atao aminay e! Izay mihitsy, fanafody? Fa maninona tokoa aza izay ry Kiaky e? Dia inona nampanjavona ny masonay tampoka teo? Dia aiza koa ty misy anay ity ka a? Fa tsy hatahotra ve nefa nareo raha hita ny endriko e? Tsoriko aloha fa tsy za no mampanjavona ny masonareo fa ny masina. Masina izany zalahy. Ny fanahy mantsy fa tsy ny masina e. Fa tsy tsy mazava aminay anie izany resakao izany ry Kaky fa. Ka Eny tokoa. Ka zao e. Omeko fampatoriana angamba aloha nareo a! De hahita aho rehefa mifoha avy eo. Tsy za mantsy hoa no afaka mampahiratra anareo a! Fa ireo ray aman-drenintsika tany amin'ny taona taloha ela be tany. Izy ireo a no mampanjavona ny fahitanareo. Ka manonofy ve zay ry Kaky sa tena misy zao a? Aa! Ao aloha ampisotroako amin'ity ranon-javatra ity nareo mba hatory malaky e! Aorian'ny fahatairanareo sy ny fahitanareo indray vao afaka miresaka tsika. Ie! Ao! Ao sokafy avy ny vava! Ao ary! Nify tokana lava be dia volo mifatotra ao aoriana no mahagaga an'ity rangahy ity vao nahiratra ny masoko. Tonga aty amin'ny toerana miala amin'ny tany ary ve izay sa mbola eto ambonin'ny tany e? Hay ve ka lahy antitra efa koka be toy izao le rangahy ty e! Toy ny tsy afaka miteny intsony ny fahitako ny fahanterany nefa mbola maharesaka tsara ihany. Io ve tsy efa zato taona na 200 taona mahery any? Mifariridriritra ketrona ny tarehiny manontolo. Tena antitra e! Hafahafa koa ty fitafiny. Salaka mainty be, dia fehin-doha menamena efa rovidrovitra. Andray, sola be koa ny lohany. Mahagaga fa ohatry ny tarehin-jazakely ny tarehin'ity olona ity nefa ny fiteniny efa antitra dia antitra. Fa ahoana ary e? Inona daholo ny dikan'izao? Aty amin'ny fiainan-tsy hita ve izay sa ahoana e? Koa lazao ary ny momba anareo e! Eny ry Kaky ô! Aleo angamba izaho no hiteny fa izaho mantsy no zoky indrindra aminay e! Ka tsorina aminao aloha ry Kaky fa ga ga gadra nitsoaka izay telo lahy ireto a! Tsy misy antony tokony hanafenanay an'izany aminao fa tokony ho fantatrao izany satria ato aminao izay no mivantanako. Ny marimarina koa izay roalahy ireto no tena meloka e! Saika hadinoko tokoa. Setra no ananako ry Kaky a! Dia izy kosa no hihaja. Ary ity zandry kelikelendako ity no hotoavina e! Io toavina izany dia tsy olo-meloka tokony higadra raha ny tena marina satria endrikendrika fotsiny no nahatonga azy tany am-ponja. Mahantra mantsy ny fianakaviany ka tsy naharesy ny mpanam-bola nanoloana ny fitsaran'olombelona e! Halako bika tsy tiako tarehy sy tondro-molotra no nahavoa azy ry Kaky a! Ny anay sy zato tovolahy zato kosa dia tena noho ny heloka vitanay no namonjana anay e! Gadra mandra-pahafaty no nianjera taminay ka tsy tantinay izany dia izao nitsoaka izao izay ry Kaky a! Tao am-ponja no naha-mpinamana anay e! Ka tsy misy tanjona izay fa ze tanàna azonay itoerana dia mety aminay daholo. Rehefa lavitra ny fahatratrarana anay dia mety aminay daholo. Za aloha ry Kaky dia vonona ny hiova toetra raha mahita tanàna azo isitrihana a! Eh! Tsapa amin'ny teninao tokoa anaka fa vonona hiova ianao. Kanefa eh! Ohatray, toa tsy notohizany intsony ny teniny. Miondrika fotsiny izy ary mibanjina an'ireo vata-paty eo an-joron-trano. Vata-paty maromaro mifanaingitaingina. Tena nahita ny tsy fahita izay ity ary ela nitoratorahana ka nahavoa mason'angatra. Marina, ho tafavoaka velona ato ihany ve sa ahoana e? Tsy misy miteny ny iray trano. Ohatran'ny te hiteny ve Ikaky hoe Tara loatra ny fahatongavan-tsaina ny setra. Tsy tongatonga ho azy aloha izao fitanorehana izao e. Ry lanitra ô! Rivotra inona izany e? Fa efa ahoana izao ry Kaky a? Ataonao inona izay e? Nivadika ho tadio manasafotofoto ny ato an-trano ilay vovoka teo an-tokonana. Fa ahoana izao e? Matahotra izahay. Mifona izay ry Kaky a! Fa nankaiza ianao ry Kaky a? Mifona e! Lasa aiza teo e? Zambena izay e! Ny masoko ve no mandrosa fahitana vaovao indray no hitako e! Ô ry zalahy! Inona Tsy misy mipika ny entana ato fa amin'ny toerany daholo. Aa! Tsy hijanona ato aho fa hitady lalana hitrana ry zalahy ka! Ho aiza amin'ity andro efa hariva be ity ialahy e? Aa! Io indray ilay ity. Aleo tsy mandeha izao lesy fa aleo hiaritra izay hitranga ato fa rehefa maraina ny andro mihevitra an'izay atao a! Tena efa saika tsy narainako ny andro ry zalahy a! Ratsy iny. Nanahy mihitsy aho hoe hisy tranga hafahafa hiseho ny alina ko. Za efa tsy natory fa dia niandry fotsiny izay hiseho. Zany ve? Dia ahoana aloha e? Ahoana e? Tsy hitady lalana hivoahana ato tokoa ve tsika telo mitsam sa ahoana e? Zao aloha e! Za aloha tena tsoriko amin'izany fa ohatran'ny lasa natahotra izany aho dia tsy mba mpanao an'izany saro-tahotra izany aho za. Ny hery mantsy tsy mahaleo ny fanahy ka za tsy hisangy aloha a! Fa na an'ireo razambe izany no nisangy antsika tamin'iny, raha ny filazan'i Kaky satria nahitsy ny hoe fanahy fa tsy ny masina. Ny hoe hitsoaka aloha eh! Ahoana ndraiky e? Tsy mety lty satria tsy tsika intsony ange izany no mitondra ny tenantsika fa fa ny fanahy e! Izany! Tsy ho tafavoaka ato tsika raha tsy efa tanteraka ny zavatra takian'ireo fanahy ireo a! Fa ahoana ary ity ry setra no hatakaran'lah an'izany hevitra izany a? Eny tokoa aloha e! Ialahy ve tsy nahatsapa efa za aloha a! Tsy nahita tory alina fa nivadibadika fotsiny. Dia ahoana? Nitsangana hivalan-drano aho no nahita an'ikaky nitakoko teo anjoron-trano avaratra teo. Izany ve? Dia ahoana? Natomboka izy dia nikara-jia teo izay aloha. Tamin'ny firy tany ho any izany fotoana izany ka? Angamba tany amin'ny amin'ny 11 na amin'ny 12 alina tany satria tena mainty daholo ny tany an-tokotany sady nisy hatsiaka namely izany. Dia tohizo hoe, niresaka nareo sy Ikaky dia ahoana? Dia nanontaniako momba ny tranga rehetra nihatra tamintsika izy. Nambarany tamin'izany fa ny herin'ny fanahy tany aloha fahagola be tany ireny nisangy antsika ireny. Izany ve? Aa! Kivy ary izy mitsama, kivy aho. Tezitra amintsika hono ireo fanahy ireo ka hanafay antsika, izay no teniny. Hanafay antsika ahoana e? Asa tsy fantatro e! Fa inona no ratsy vitantsika hono e? Raha izaho aho tsy mahafantatra. Matahotra an'izany fanahy tezitra izany aho ka. Fa iza moa no tsy matahotra e? Tahaka izay ihany aho letsy niaritra ny gadra na tsy meloka aza toy izay ho gadrain'ny fanahy aty ka. Marina. Fa tena resaka matotra ve izany aloha Rasetra? Ol ty Raja. Ho ratsy ange no mety ho toy amin'ny fiainantsika e. Ah! Nanenina marina lesy izany ry Toavinako. Resaka fanahy tezitra izany mantsy tena zava-doza ka tsy azo ivazivaziana e. Ka zava-doza izany ve lesy ivazivaziako amin'isany e? Anontanio kaka raha tsy matoky ahy lisany e, ndana izy anontanio. Fa lasa aiza tokoa aloha izy amin'ity andro vao maraina teo ity e? Nilaza hoe haka ny kotrana ho antsika hono izy a! Lasa niady vomanga sy mangaso. Fa nijabaka aloha tsika zalahy, tena nijabaka. Miomàna zany a! Fa na ho faty, na ho velona, na hitondra takaitra mandrakizay. He! Maresa daholo fa zao angamba ity ny fotoana farany mety hifankahitantsika tety an-tany a! Nanenina tamin'ny ratsy vitako alty ry zalahy. Fa ahoana alty a an? Misy ifandraisany tamin'ny fitsoahantsika ny fonja ve aloha izany an? Nilaza ikaky fa fanahy mankahala ny ratsy izay mitoetra amin'ity faritra ity hono ireo ka hanafay izay mpanao ratsy rehetra mihitsy. Izany ve? Dia za zany iharan'ny hatezerany koa ve e? Ka fa hoe zany ko. Nahoana loatra ary fahantrana no navelanao ohatr'izao a? Lozanao ry mpanambola maty eritreritra. Lozanao ny hahafaty ahy satria ho faty noho ny tsy nataoko ahy. Izay mitsam lesy no mety ho faty. Fa ahoana e? Izany satria izay efa namono olona na nivantana na ankolaka. Efa nandratra olona. Efa saika nataonay daholo ny ratsy rehetra fanaon'ny olona tsy mataho-bidy. Olety a! Olety, njaika aky fa aleo mangina daholo aloha a! Mangina aloha. Setra! Oh leity ry Setra! Fa misy inona e? A? Poritra aty hivoaka fa ndao mba hiaraka letsy azafady fa tena poritra be mihitsy ah! Tiako lesy, lahy ty lesy ry Toavina tsy efa nitenenina hoe tsy hisesika mangahazo manga be dia be dia mbola miletra ihany le izy. Ka aza latsaina letsy fa noana be nge za ka mba ohatran'ny nanararaotra e! Ka izao lesy e! Maraina mandra-pahariva ny andro ve letsy Mijaky foana ko aiza moko hum ndao ara lesy e ndao. Ahoana aloha ny famahana an'ity e? Eo ialahy e! Ao e! Ahoana koa ity ity a? Aa sao dia tokony hanontaniana an'i Kakika a? Andraso aloha fa ao e, efa mivoha ity fa ndao, ndao. Ndao ary e! Inona letsy izany e? Inona izany e? Fa tsy poritra indray ve ilay io e? Mbola lavitra be ny WC-ko. Ndao ary e, ndao, ndao, ndao. Ary, Olty, a? Toa tonga dia nangina ilay feo a? Ah, matahotra letsy izany Sitraka. Olty, toavina, inona tokoa eo akaikin'ny WC io ity e? Toa olona mitafy akanjo mainty rebareba be, ary toa mitsingevana kely ity izy izany e. Angatra lty io sa sa ikaky no manao sangy ratsy kosa? Ry Toavina! Nankaiza indray lty izy teo e? Eny hoa, ary aiza? Misy misy mitsapa ny tarehiko ry setra! Mangatsiaka! Oay! Maty tarehiko! Iza izany e? Mifona izay fa teneno izay tianareo ataonay fa ataonay e! Oay! Kay! Io kay! Natosiny indray ity Toavina! Oay! Aiza ialahy? Tena tia ny tsosiny ity mihitsy ako! Mifona e! Mifona hoe izay e! Lasa angamba. Dry. Ary nankaiza Setra? Setra! Setra! Aiza ialahy e? Toa mifandimby malaky koa ny devolana sy ny maizim-bolana ka tsy tsy ahafahana mitazana tsara ny manodidina ko. Sao dia maninomaninona any ary Setra iny. Tonga aty amin'ny tontolo hafa tokoa angamba izay ka. Hum. Aleo aloha mitapify ato ambody hazo ato ka. Nihemotra hatramin'ny fahaporetako marina. Toa tsy tsaroako hoe matahotra intsony koa aho. Fa nankaiza koa setra sy toavina e? Ato koa moa tsy mba misy jiro azo arehatra akory. Setra a! Toavina a! Aiza lisany e? Ô ry setra sy toavina a! Aiza hoa lisany? Tena tsy misy mamaly. Nivoaka any ivelany ve ireny dia tsy ho tsara ny trano e? Aleo mitsangana hanakatona azy io fa mikapokapoka mahatsiravina sady mangatsiaka koa izy izany. Ah, mety lasa any WC angamba ka. Eh, hitako niletra tokoa toavina ka mety narary kibo angambany. Efa hitako nitazotazona kibo ihany mantsy ny adala. Ka mangatsiaka izany any ivelany izany. Fa, fa toa tsy mety mikatona ity fa vao hidiana dia miverina mikapokapoka indray. Nefa ange ka tsy misy rivotra akory e. Aleo koa somary halavaina ny maso raha hoe any ivelany any tokoa izy mitsam na tsia. Oadray! Ary nankaiza ilay trano kely fivoahana tetsy? Tena tetsy atsimo trano tetsy no nahitany trano kely mitafo bozaka izay. Inona izany? Loza! Tanana mamanala mamanala izany manala ny akanjoko izany. Oay! Loza marina! Aboridana! Ikaky ve zao sa izy mitsamy e? Ah! Za ko tsy sahy mijery sao angatra na matotoa na velo zao fa nahatezitra zao raha raha tsy izy telo mitambatra. Loza ty ke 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 ny amle akanjoko vonjeo. Ndreto anakisa ny sakafonareo maraina de mazotoa e! Toa tsy marobe anefa Te te hametraka fanontaniana be dia be amin'ity ikaky ity. Tsy misy miteny izay telolahy f'izy irery no miteny. Tsy afa-miteny koa ve ry zalahy e? Natory tsara nareo alina? Ny lohako fotsiny no atoko fa toy ny misy mamatotra ny lelako ka tsy mahavoaka feo an. Dia ohatr'izany koa ve no mahazo azy mitsamy e? Humm! Tena mahery mihitsy izany fanahy ity izany ka! Toa resy tory tany an-tokotany nareo roa lahy alina sa naninona tany? Dia izaho no mibata anareo ato. Ny iray ahy notaritiko tamin'ny lelany ary ny iray nosintomiko tamin'ny hohony. Ahahahaha! Mpamosavy sa olona tsara ity kiaka ity e? Tena tsy azoko mihitsy ka! Dia aiza koa ity toerana misy anay ity? Aty an-danitra sa ety an'habakabaka? Ah! Mila ho lasa adala mihitsy aho mandinika an'izao zava-mitranga izao ka! Zoko, mihinana fotsiny izay telo mirahalahy sady mipitrapitra fotsiny. Te hitantara zavatra aminareo aho anakisany. Efa nisy olona toa anareo koa tonga tamin'ity tanàna ity ary tratran'ny fahatezeran'ny fanahy tahaka izao mahazo anareo izao. Tsy hiteny aho hoe inoy izay holazaiko fa henoy kosa. Anjaranareo mantsy no mino fa tsy terena nareo e! Tsy ho takatrareo na ho takatry na oviana na oviana ny hevitry ny fanahy, ka na ho faty aza tsika dia tsy hatakatra an'izany velively. Lazaiko aminareo aho fa nataon'ireo razana taloha ela be ho zanahary mihitsy ireo fanahy mipetraka eto amin'ity toerana ity ary manan-kasina izany. Ary tsoriko fa tsy tafavoaka velona teto ireo olona nanao ratsy ka nandalo teto. Mijaly aloha izy vao maty na mety ho tsara vintana ihany ka ho velona fa hitondra takaitra mandra-pahafatiny. Alina sady ny andro ka ndeha hatory aloha ry izy telo mirahalahy. Ohatry ny tadio ny voan'ny varavarana. Ihaja, toavina, oay, izay aho vao nahateny. Eny tokoa ry izy roa lahy, tena mistery mihitsy. Ny ahy indray ity andro no mahagaga ahy. Fa ahoana e? Vao teo nge tsika nisakafo maraina dia hoe alina sady e! Dia maloka tampoka teo sady arahan'oram-baratra mihitsy ko! Efa tsy eto an-tany intsony tsika zalahy fa aty amin'ny fiainana ankoatra izany a! Hay! Eh! Ino ity mampivandravandra ny lahy io ry Haja? Eh! Misy inona any an-tokotany any letsy a? Jereny isany ange io mazava io an-tokotany io e! Inona letsy e? Afo ao anaty orana! Eny tokoa ity e! Any haninona indray izao io? Rehefa mitselatra be ny andro dia hita tsara ilay izy. Miendrika olona vinitra izany ny endriny na tsy tazana tsara aza ity e. Jereo nge ohatry ny olona lava volo. Fa tsy ikaky ihany ve ity io an? Aa, ndeha hanatonako eny fa tena ikaky tokoa izao manao sangy ratsy amintsika izao. Ary ataoko mahita iny fa aleo tratra tony. Ity aa, i Haja, mijanona letsy e. Ho faty any ange lahy e! Andriamanitra ô! May ny varatra i Haja. Iny fa entin'ilay afo mandrisy. Dia misy afo hafa koa io. Toavina! Toavina! Io fa manatona aty koa ity ilay afo iray a! Avelao aho e! Mifona e! Tsy hanao ratsy intsony aho e! Mama! Tazony letsy ary Toavina a! Ampio letsy e! Ampio ary Toavina a! Dia za zany ahoana e? Ary toa mijanona koa le orana sy rivotra. Toavina! Tsy naninona ianao? Ikaky, fa taiza nidiranao nefa ny varavarana ange itsy e? Azoko antoka fa ho tafavoaka soamatsara ato ianao e! Satria tsy nanapara an'ireo fanahy natezerany. Hanaro ny mponina mba hiala amin'ny ratsy. Oadray, nanjavona indray izy. Ah, tsy matahotra amin'ny aiko intsony aho nefa inona no azoko atao manoloana ny mahazo azy roalahy ireny e? Mahagaga ahy mihitsy ny fivoahan'ny endriky ingaky iny aloha na izany na tsy izany e! Tsy mijanona amina endrika iray izy fa na lahy na vavy dia alainy tahaka avokoa, eny fa na dia hoe ny zaza aza dia tahafiny avokoa. Ny feony fotsiny tsy miova. Olona inona ary iny ary aiza ity toerana ity e? Nankaiza ary izy roalahy sy Kaky e? Aa! Aleo aloha mivavaka foana mba hazahoana hery ka! Andriamanitra avo indrindra o! Andriamanitra fitiavana Ianao! Andriamanitra mahagaga! Ianao indrindra no antsoiko amin'izao andro sarotra mahazo anay izao. Mba omeo hery sy tanjaka aho Ray o! Ahafahako misedra izao mitranga rehetra izao. Amin'ny anaran-dRay sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Toavina! Feo an'i Kiaka izany. Nefa aiza izao izay olona manodidina eo ka? Efa mitoditodika ihany aho fa tsy mahita an'iza n'iza. Tsy aiza tsy akory fa Eto akaikinao eto ihany fa mandrenesa an'izay lazaiko aminao e. Ampitao any amin'ny olombelona rehetra any izao teny izao rehefa tafavoaka eto ianao. Ampitandremo ny zanak'olombelona fa na iza na iza manao ratsy dia tsy maintsy saziana. Efa nambara taminareo ombieny fa tsy ho afa-maina na oviana na oviana izay mpanao ratsy eto ambonin'ny tany. Manaova ny marina, mitiava ny marina, maneke ny marina. Mandehana amin'ny mazava ary mankahalà ny haizina. Aoka ho zanaky ny mazava nareo mba hahazo fitahiana. Dia mitsodrano anao aho mba hahavita be eo amin'ny fiarahamonina ka ho fitaratr'ireo taranaka amin'ny fanindraindrana ny fahamarinana. Be ny tsy hino izao tranga mihatra aminareo izao raha hitantaranao fa hitantarao ihany izy na hino na tsia. Aleo hiainany toy izao izy rehefa tsy hino izay lazainao, koa amin'izay izy vao hiloa-bava fa marina izay nolazainao. Toa nisy tanana nipetraka tao an-dohako tao rehefa nilaza izy hoe mitsodrano anao aho. Dia nisy hazavana tampoka nandalo teo alohako. Ohatry ny mitady hino aho hoe fanahin'Andriamanitra iny kiaka iny fa mitafy nofon'olombelona. Misaotra anao Andriamanitra amin'izay rehetra ataonao amiko. Amen. Efa ho andro telo izay no lasa fa mbola tsy hita foana izay misy azy roalahy. Ikaky koa aza ity tsy hita popokako. Za rery no miaina ato, tsy mahatsiaro matahotra mihitsy aho. Momba ny sakafo indray aloha dia ampy hivelomako ny zava-maniry eny an-tsaha ary misy vary fotsy amin'ny siny be tany ato e. Aa, ndeha hitady azy roalahy ka. Ze hitsy ny tongotro any fotsiny no alehako fa aiza moa no alalako izay tsimo sy avaratra aty e. Ty, misy mikohaka atsy amin'itsy vatapaty itsy izany. Ato anatin'ireto vatapaty mifampitaingitaingina ireto mihitsy izany e. Vonjeo e! Vonjeo e! Aiza ary izany e? Vovo-paty maimbo be! Sempotra e! Sempotra tompoko e! Farany ambany ity izany raha ny fahenoako azy. Vonjeo e! Tena feon'i Sitra koa ilay izy teo ka. Daso. Vonjeo e! Aleo tonga dia atsingidina any tony fa sao dia sempotra ny adala ka. Rehefa simba dia aleo simba any. Mavesatra koa ny sasany izany ka. Zay ka. Zay. Sempotra ilay rotoavina saika aika maty aho. Ao e, ao. Misaotra lesy a. Ao, ao mitsangàna aloha zany. Zay. Ary nankaiza ity Haja? Ao, ao, ao am-pa, ao am-pasanao izy. Oay! Torana ity izany sa sa ahoana e an? Aa, aleo aloha mankany am-pasana sao ho faty any Haja ka. Torana fotsiny mantsy ity. Velona ho azy io rehefa mahazo rivotra avy eo. Mivoa soamatsara ity ny fasana. Dia aiza ato ary izao no misy an'i Haja e? Ha! Ary ohatry ny mihetsika ange itsy faty mifono lamba efa tonta dia tonta itsy e! Ha! Te, tena ao ny adala izany ka! Eh, ho tsapaiko ve? Aa! Ohatry ny matahotra ako! Nefa, aa! Aleo rangahy vohanay any sao dia sempotra ao lery ka! Daso! Ah! Tsy voavahako ity fatotro ity fa lasa aleo hitadiavana hevitra. Ah! Aleo triariko amin'ity tandrok'omby maranitra ity. Ah! Ary kalitao tsara mihitsy ange izany lamba izany fa tena mafy ka! Ah! Zay! Zay fa rovitra! Zay fa rovitra ko! Toavina! Hihaja! Ah! Midina lahy eo ambony fandriana vato eo dia andao hivoaka fa any ivelany letsy miresaka, andao. Sady maimbo be tsy tanty mihitsy lesy ato a! Inona izany voadona izany letsy a? Inona letsy a? Karandoha voararaka vatana sy misondra. Vonjeo e! Vonjeo! Andraso aloha fa misaringotra amin'ny tongotr'ialahy letsy ity karandoha ity a! Ao! Ao aloha esorina e! Oay! Ao aloha esorina e! Pitika amin'ny tavako le raha! Poa! Ay! Tafiditra aty am-bavako! Poa! Ay! Mangidy velona aty a! Aza mihetsiketsika letsy fa misaringodringotra be ity ka sarotra vahana, aza mihetsiketsika ialahy! Oay! Inona letsy e? Goavana. Inona e? Inona koa za milatsaka aty an-dohako zany? Inona letsy e? Oadray marina, maingoka sy trampo, lany ny aro goavana, vonjeo letsy a! Aiza letsy Vonjeo letsy biby a! lazain'lah eo a! Tsisy niniana Maty izany aho. eo fa aza mirediredy elah a! Ary andao hivoaka ato amizay letsy e! Lazain'ny adala fa misy maingoka sy trampo hono eny an-dohany. Mitady ho lasa adala ve le ty sa inona e? Mbola fanivaha-maso koa ve izany sa ahoana ary e? Mahagaga mihitsy fa tsy mahatantara izay tranga nahazo anay izay rehefa tafahaona fa samy maona tsy mahateny. Samy verivery dieny dia miverina miaina amin'ny fiainana ara-dalàna indray izay. Ohatr'izany koa ikaky. Tsy manazava intsony ny tranga mahazo anay izy fa mitantara an'ireo tranga niainan'ireo nandalo teto taloha sy ny momba ny fanahin'ireo razambe taloha elabe tany. Tampoka izy hita dia tampoka manjavona mandritra izany. Ny azo ambara dia tsy manao ratsy amiko ireo fanahy noho ny tsy fanaovako ratsy. Za izay nolazaina fa hoe saro-tahotra tany am-piandohana indray no sahy kokoa mitaha amin'ireo milaza azy matanjaka. Nentiny nikaky any anaty ala any izy roalahy ka an! Andeha arahako any e! Inona indray re ny hiseho any e? Tsy efa ora iray ve izay no nandehanana izay nefa mbola tsy mijanona ihany e? Za ange efa mihevizana ko! Kiaka izao dia tsy ho vizana mihitsy satria mitsingevana izy fa tsy mamindra amin'ny tongotra. Izy roalahy koa efa hitako hoe reraka ihany. Ha! Io kosa eny fa tonga matoa mijanona ka. Tena nitorovoko hihaja setra vantany vao nijanona ikaky. Draso e! Draso tazaniko tsara izany toerana hijanonana izany. Za koa moa tsy sahy misehoseho be sao dia hitan'izy ireo ko. Mety ho zavatra fenina amiko izao matoa tsy nentina. Oadray! Ha! Hay ve ka Tany feno lakroa kely mitsatotsatoka ireto manodidina azy ireo e! Eh, tsy ho fasana ve izany ireo dongodongona maro ireo? Mijanona ery an-tendron'ilay vohitra kely kaky. Io, io fa mikohoka izy. Ohatrin'ireny hoe mivavaka ireny. Eh, miandrandra indraindray. Andriamanitra ô, inona ity mahazo azy roalahy e? Ah! Andriamanitra ô! Tsy hanao intsony e! Maty ahy e! Maty ahy! Mibaboka re! Mifona e! Mifona e! Ireo fatoran'izy roalahy rehefa tsy nahazaka ny fampitahorana nataon'ireo karazam-biby mampivarahontsana ko norakofan'ireo bibilava, fangaraka, maingoka, fanday, voalavo sy ny maro tsy tanisaina intsony izy roalahy. Za mitazana aza tena saika niorina ny volon-dohako maika fa iharan'ny reniko. Nivoaka avy tao anatin'ireo dongona kely be dia be izy ireo rehefa nikohokohoka teo kiaky. Ah, anatra ho azy io fa tena mafy ny todin'ny ratsy natao e. Dia hitsaitsaika hody aho sao ireo no tonga mialoha any ka. To, toa io mitsingevana io alohako io sady kaky. Nirehitra ilay hazo mijoalajoala rehefa avy nanainga ny tanany kaky. Tena misterika. Ah, manao azafady aminao ry Kiako fa mba misy resaka tiako atao aminao ah. Otry, vandravandrany fotsiny aho fa tsy miteny izy no tsy mivolana. Ah, hay tokoa moa misy teny adinoko. Halako ny ratsy, halanao ny ratsy, halantsika ny ratsy, fo, foa, foa, fadiako ny ratsy, halako ny ratsy, halantsika ny ratsy. Halantsika ny ratsy. Inona moa izany anaka no tianao resahana amiko? Mampalahelo ahy loatra ry Kiaky ny mahita azy roalahy mijaly ka te hiteny aminao aho hoe sao mba misy fombafomba atao ahazahoan'izy roalahy miala amin'ny fampijaliana mianjady aminy a! Na farafaharatsiny re mba mihena ny saziny e! Tsia anaka, tsia! Aoka hibaby izay nataon'ireo mpanao ratsy. Dia tsy maintsy ho faty izany ny iray amin'izy ireo na izy mirahalahy miaraka mihitsy raha izany e! Miangavy re ry Kiaky a! Hitako fa tena nanenina tokoa tamin'ny ratsy nataony izy ireo ka te hanampy azy ireo aho amin'izany e! Vonona ny hihaona amin'ny fanahy izany ianao ry Toavina. Mahery ange ny fanahy ka sao tsy hahazaka ny heriny ianao e! Ah, tena vonona ry Kiaky a! Inoako ary azo antoka fa tsy hanao ratsy amiko izy satria izaho tsy nanao ratsy. Deraiko anaka ny fahatokianao amin'ny marina ataonao a! Ka samy sedra amin'ny fiainana ianao. Aza matahotra f'efa notantaraiko tany amin'izy ireo ny fitsoahanareo ny fonja ka efa namela anao izy ireo. Hay, dia misaotra indrindra anao ry Kiaky ny amin'izany a! Ka hono hoa, inona izany no tokony ho ataoko mba hahafahako mamonjy nen'ireo namako? Hey! Ankipio ary ny masonao fa hihaona amin'izy ireo tsika e! Aza matahotra fa nanao ny marina ianao. Ka ahoana? Vonona ny hizaka ny todin'ny ratsy izay natao ve nareo ry lahy aloha sa ahoana e? Aa! Tsia, tsy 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 ataty hizaka ny ratsy vitako aho e! Aleoko mitsoaka fa tsy hijanona eto aho na dia iray minitra aza e! Velomy lisany e! Velomy lisany e! Oh, Setra! Setra, mijanona lesy aloha! Tsy ho tafavoaka ato izany ange lahy na ahoana na ahoana e! Mijanona hoa! Velomy lisany e! Tena lasa nitsoaka Setra. Tsy fantany anefa fa tsy ho afa-bela izany izy na ho aiza na ho aiza. Inona re no hanjo azy any e? Zao lesy ry Setra a, tsy vahaolana ny fitsoahana ary inoako fa tsy ho tafavoaka ato elah na hanao inona na hanao inona. Ka. Ny tsara atao zao an, dia mivonona ny hiatrika an'izay miseho. Zao lesy ry Haja, raha fantatra letsy hoe toy izao nanjo ny olona tsy valala sy tsy mataho-tody toa antsika dia naleoko lavitra letsy niaritra ny fahantrana na niezaka tsikelikely teny vao tafita toy izay izao a. Ekena fa tsy hamerina ny rano ao anaty kaopy lesy izany nefa tsapako tokoa fa misy farany ny atao a! Ary ny andro 99 an'olombelona fa an'Andriamanitra ny andro iray a! Za lesy ry Setra dia hanafatra ny taranaka fara aman-dimby mba tsy hanao zava-doza sy ratsy amin'ny fiainana. Daholo ity ry Haja a! Dia taranaka inona moa letsy no hanarin'ilay io raha sanatria taraiky aty ary tsika ka an! Marina tokoa lesy izany e! Zay ary ko! Ny vintana sisa no andrandraina mba ho tsara e! Amin'izay mba ho tafavoaka aty an! Andao amin'izay ary hiala eto fa somary lasa lavitra ihany tsika. Sao tratra alina aty anaty ala be aty ka vao mainka hahita loza eo indray. I Haja, andraso aloha lesy hanasa tarehy kely etsy amin'itsy dobo kely itsy fa betsaka ihany mantsy izay hatsembohana mipatrapatraka nandritry ny hazakazaka natao izay ko. Hanasa loha mihitsy angamba aho lesy aloha ka. Za ary lesy mba gaga amin'lah fa andro mahamay be mbola mamono tena mihazakazaka ihany. Vetivety letsy e, vetivety ihany e. Dry. Fa inona koa ara no mahavariana an'i Sitro ao anaty rano ao e? Dray. Isaky ny maka amin'ilay rano aho dia toa mahita olona izany. Andraso ange averina indray. Ô ty ry Haja! Haja! Avia nge ialahy fa misy zavatra hitako ato e, haingana lah! Fa misy inona indray e? Mitsabaha nge ialahy amin'io rano io dia somary saosao ny loha fa misy zavatra ao anaty rano ao, haingana lah! Ao ary hoe? Ahoana? Hitan'lah ve? Oay! Inona? Zazavavy rano le ty io, jereo tsara ange e! Dia aiza koa ry zay hoe ny tapany trondro dia ny tapany olona e, aiza? Ah, ka tsy afaka mamaly an'izany tsika satria takona ny tapany ambany, takon'ireo zava-maniry isan-karazany ireto koa moko. Ah, ry lanitra ô, ary toa nivadika mampitahotra be ity le izy ry Antsa fa. Oay, nivadika ho biby olona mahatsiravina le hoe zazavavindrano teo. Ah, andao lesy aleto a, andao. Andao ty. Araka ny nambaran'ireo fanary toavina dia miaraka miampitan'le renirano feno voay sy karazam-biby mahatahotra atsy aloha antsika. Ho hita eo izay ho tsara fitana amin'izy roalahy na ho sakafon'ny voay na ho velona fa hitondra takaitra mandra-pahafatiny. Tsy maintsy ho izany no hiseho eto, izany hoe na ho velona fa hitondra holatra ka tadidin'ny zava-dratsy nataony isaky ny mitazana an'izany, na ho faty. Miroso foana na na inona inona miseho ao anaty rano ao e! Fady miverin-dalana. Ka miara-manaiky an'izany ve nareo mirahalahy ry Setra sy Haja a? Tsy maninona fa ho zakainay fa anjaranay e. Eny e, tsy anjara angamba fa vokatry ny safidy satria safidinareo no nanao ratsy. Sa kosa aloha nisy nanera anareo e? Efa mibaboka amin'ny ratsy vitanay eo anatrehan'ireo fanahy mpankahala ny ratsy izahay e. Vonona tokoa izahay hilanja ny havesatry ny ratsy vitanay. Ie! Tonga isika koa aoka tsy hiteny intsony a! Azo atao ny manenina sy mifona amin'ilay Zanahary mpanao ny lanitra sy ny tany any am-ponareo any mba hanampy anareo. Esory avokoa ny lonilony, ny fialonana, ny hatezerana, ny fankahalana sy ny valifaty, ny lainga ao anatinareo, izay fototry ny ratsy rehetra mialoha ny hirobohana ny mason-drano. Eka, vonona daholo e! Ndao ary e! Eto izany no hisian'ny kihon-dalana tsy maintsy hizoran'ireto namako ireto, na ho any amin'ny fahafatesana na ho velona fa sisa taty. Metatra 500 amin'ity renirano ity no diavinay. Vao folo metatra izay. Mbola tsy misy tranga miseho aloha e. Mandona fo ery ny mahita azy roalahy mipararetra sy tena mifantoka amin'ny fibabohana ao am-po. Ry Zanahary avo indrindra ô, hitanao ny fahavononan'i Hiova. Ry lanitra ô, izany habehana voay mihobihoby etsy anilanay. Misy biby manaikitra koa izany tongotro izany. Tsia, tsia, tsy hijery an'izany aho fa ny lalako ihany no hizorako. Mifona e, mifona ary avo indrindra fa tsy hanao intsony aho, tena fay aho kay, misy biby tafiditra any anaty fitafiam-panjaka mifona ahy. Ah, ndray izany biby manodidina ahy. Mama, mifona fa nanao tsinontsinona anareo sy dada raha mba nanaratra nareo. Mba ampio ahy. Oay marina. Mitsapy ety am-bozoko le biby lava mena maso be. Hay mahatsiravina. Leladelafo ny tarehiko. Ma, mama, mama. Andriamanitra Andriananahary ô! Hifonana ny ratsy vita e! Oay! Oay! Inona koa izany aty anaty akanjoko izany? Ah, aleo ao tsy hijery ahy. Maty aho. Lany biby marina ny ratsan-tongotro. Kay! Jereo izany rà mandoto ny rano. Tena tsy te hijery an'ity rano mifindraha ity aho ka. Misy lanin'ny biby angamba ao amin'ny ratsambatan'izy mirahalahy ao. Isaorako aloha izy roalahy fa tsy misy rototra ny amin'izany e. Isan'ny mampitombo ny vintana izany. Efa tsy matahotra intsony koa izy ireo. Tafiditsika ity ka samy isika sy hery toavina mitana olona iray avy amin'ny fikarakarana ny ratrany a! Andraso hoe a! Aleo setra no sahaniko fa mafimafy ihany nahazo azy a! Ndrô tsy voafehy an'se eo ka ho raharako. Ka fatorako fotsiny aloha izany ze misy maratra sa ahoana ny fanao ry Kaky a? Eh! Vezo amin'izay zava-maniry akaikin'ny tanan'se dia mety ka! Tandremana ny rà mba tsy ho very loatra andraso nge e! E, asio an'itony raviny itony koa mba hanamaina vetivety ny fery. Hay, fa tsy atahorana ve ry Kaky izao tsy fahatsiarovan-tenan'izy roalahy izao a? Aa, aza matahotra fa ho vela hitondra takaitra mandra-pahafatiny izy ireo e! Ho vavolombelon'ny ratsy vitany. Hay, ka dia isaorana ianao ry Kaky fa Raha tsy teo anao dia asa fotsiny e! Tsy hay atao an-teny sy am-pihetsika ny fankasitrahana anao fa dia misaotra indrindra tompoko. Eh eh! Iraka no nataoko fa le Andriamanitra Andriananahary nahary ny lanitra sy ny tany no tokony isaoranao e! Ie, efa vita fatotra an'iny aja. Ee, efa vitako avokoa ka. Mifalia fa ho tafaverina soamatsara any amin'ny tany niavianareo nareo e. Lanjao i Anja dia andao fa any an-trano indray manohy miresaka. Eny ary izy telo mirahalahy, tonga tokoa ity ny fotoana izay hiverenanareo any amin'ny tany niavianareo avy. Hisaraka isika fa antenaiko ny ho fitohizan'ny marina ataonao ry Toavina ary eo koa ny fiainam-baovao iainanareo roalahy ry Setra sy Haja a! Aza ataonao sakana eo amin'ny fiainana io tongotrao sy tananao tapaka io ry Setra fa ataovy vavolombelon'ny tsy fetezan'ny ratsy natao teo amin'ny fiainana. Toy izany koa se ry Haja a! Aoka tsy tsy ho sakana tsy afahan'se manabe ny taranaka olom-banona io ila tarehan'se miala io e! Sy ny firaketany fitenin'i se. Dia ahoana tokoa moa izany ry Kaky ny momba anay manoloana ny fitsaran'olombelona ka? Nitsoaka mantsy nge izahay ka helohan'ny lalàna e! A! Aza matahotra fa hiasa ho anareo aho manoloana ny fitsarana. Hiditra any an-tsain'ireo mpitsara mba hampihen-danja ny sazin'izy ireo lahy. Ho afaka madiodio se ry Toavina fa asehoko ho marina ka hiaiky ny tsy maha-meloka an'se ny fitsarana. Ho resy ny ratsy anakisany a! Hay, dia mankaiza moa izany izay rehefa tafavoaky ny ala tsika ka a? Miakandrefan-dafy nareo a ka rehefa mahita sampanana dia izay misy biby sendra mipetraka na mandalo no arao fa any no izy. Ie, eny ary fa veloma soava tsara ry anak'isany, manaova ny marina leretsy e! F'izany no antoky ny fandriampahaleman'ny tany sy ny fiarahamonina. Dia veloma koa ianao ry Kaky ary misaotra tamin'ny vitanao taminay ô. Misaotra ry Kaky a. Eh, veloma ry Kaky dia misaotra indrindra tamin'ny fandraisana. Tsy ho adinonay mandrakizay ianao e. Ho tantarainay amin'ireo taranakay ny fisianao tompoko. Ie! Hiaraka hanonona an'le teny ary tsika mba ho mariky ny fifandaozana e! Halako ny ratsy, halanao ny ratsy, halantsika ny ratsy. Foa, foa, fadiko ny ratsy, halako ny ratsy. Nanjavo ny kiaka ary nanjavona koa ilay trano nivahiniananay. Vohitra mangadihady sisa tavela eo. Aa! Feno mistery eto ambonin'ny tany ary tsy fahaferin'izany mistery izany angamba ny niainanay taty ka. Ny hery tokoa tsy mahalemy fanahy. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Hatezeran'ny fanahy. Nosoratan'i Voamboana Varongy. Hovelomin'i Rakoto, Faly, Sinez, Vona Herinirina. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa.